Fano olona tena tsiraitsiroa fa tena maro any nampitombonao fahalalana olona tonga andeha olo manana fitaovana ahafahany miady sy miatrika ny asan'ny maizina satria ny baiboly dia miteny hoe mba raha fantatreo ny hevipetsiny satana satana zany a dia tena miasa amin'ny hevitra fetsy noho izany ny afetseny rehefa fantatra dia tsy afetsena ntsony ny anarany mankasitraka tompo aho ombao feno arany fotoana amin'izao fotoana izao amin'ny anaranao jesosy kristy tompo a amen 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 eny ary mankasitraka antsika rehetra fiadanan'ny tompo a amintsika amin'ny anaran'i jesosy anao antsika sianao a hanoy amintana fotsiny aloha anatin'ny minitra vitsy a dia anoy an'la resaka esprit humain a anoy an'la resaka hoe ino koa izy teo hoe mivelona sy ny sisa araky ny hitantsika tamin'ny famitinany saoloa mpanjaka saoly le tamin'ny andron'ny davida dia nandroaka omby asy a zay mahay mampifandray a ny velona amin'ny maty satria andriamanitra efa nitenitany amin'ny detornomi andriamanitra efa nitenitany amin'ny nomena detornomi tena amin'ny ilazan'andriamanitra an'izay sy ny levidy kosy hoe tsy hisy eo aminareo izy izy olona mpanontany amin'ny maty tsy hisy eo aminareo olona mampifandray ny velona sy ny maty hoako fa vetavetana eo amin'ny taninareo zany noho izany zavatra nataon'ny saoly voalohany raha vantany vao niana tamin'ny jehovah tonga dia mba hampiverina ny fony jehovah dia tonga dia novonovonoany daholo reny olona manao an'ireny zavatra reny hoe orany mba makadizona efa zany ho iaho nefa ny akay kanjo moa andriamanitra tsy tsy efa ty tapa-kevitra fa tsy iverina amin'ny saoly tsony dia nisy akangasizana namorona tsy hitany arainy hoe ary mbola misy tsy maty ary dia ny rano garde de corps ny ozy izy hoe efa tsy miteny amiko tsony jehovah tsy miteny amiko ny mpaminany a tsy miteny koa ny efoda noho izany a mandehana mitady olona mpanontany amin'ny maty a mba anontaniko ny zavatra tokony atao a satria miady amiko ny filistina poritra ozy izy katery noho izany a tsy hitako tsony a hoe aona fomba noentina noerana an'ireo olona tahaka ny fasika ny andranomasina dia nandeha le garde de corps dia nahita n'ilay vehivavy mpanontany amin'ny maty hitantsika amizay tamin'ny samuela 28 a 3:19 hitantsika zany zay zavatra zay a zay tantara zay zany hitantsika zany zay tantara zay a tao amin'ny samuela 28 a 3:19 zay zany aloha zany a hitantsika zany zay ia dia rehefa hitantsika zay a dia nanontany izy dia ozy izy le olona tao hoe iza ny tianao ampiakariko aminao zany hoe olona manana fahefana zany mampakatra olona vany amin'ny tsy fantatro vany a dia isamoela ozy izy ampiakariny dia tena hitantsika tao anatin'ny samuela 28 fa tena tafakatra le vehivava manomariny samuela fa tsy mody tafakatra na hoe samuela sandoka no nisy ary veo samuela nyteny taminy hoe manina ny korotaninao aty amin'ny repôko repô ozy izy raha pitsotrotra ozy izy nareo mianakireo mantsany izy jonatany dia hamonjy anaty nefa ny olona nylozany jehovah izy a nefa dia namonjy amin'ny samuela tany amin'ny fiainatsida tany zany zany hoe raha misy milan'ny saoly koa zany amin'izao dia azo ampakarina avany koa zany saoly a hoe inona mba taritalana azo amin'ny saoly mena zay le mampifandray ny velona sy ny maty dia reny ny atao hoe olona hipetrahan'ny fanamaloto a zay mahay mampifandray an'ireny zavatra reny zay zany aloha no hitantsika tao anatin'izay dia tena misy koa iaho mantsy anao ny olona mahay manontany amin'ny maty a fa mba minoa hitantsika nameko verse anao tamin'ny detornomi 18 a 11:12 baiboly dia nilaza hoe aoka tsisy olona aminareo mpanontany amin'ny maty zany hoe matoa zany baiboly mandrara dia azo anontaniana ny maty raha zavatra anankiray tsy raha rany baiboly a dia zavatra tsy miexiste ohatra zao baiboly miteny aza mihinana kisoa ohatra dia minoa anao fa misy ny kisoa raha miteny ny baiboly hoe aza mamono olona dia minoa anao fa misy ny olona azo vonoana ary misy ny olona alaim-panahy amono olona dia manakana ny baiboly ary raha miteny ny baiboly hoe aoka tsisy ho mpanontany amin'ny maty a dia fantatry ny baiboly fa azo anontaniana ny maty a ary azo resahana ny maty a noho izany tsy tian'andriamanitra reny zavatra reny a zany ozy izy andriamanitra no nandroako azy ialy eo anyloanao ary ampianaro mitaranaka faramandimby anao zany fa ny kristianina superficiela tsinona dia tsy hahafantatra n'izany secret zany fa dia ozy izy hoe aha tsy mila n'izany patati patata sy ny sisa zany hoe zay zavatra tsy fantatra ao io satana ny mangady lavaka amin'izay a moralevina kely ao la olona tsy malala na inona na inona dia zao koa ny tiako resana antsika sianao a samihafa ny fanahymaloto a zany hoe esprit demoniaka sy ny esprit humain ny esprit humain moako mizara roa misy ny esprit humain'olona mbola velona ary misy ny esprit humain olona efa maty na reo esprit ireo a rehefa mifandray amina devoly na koa ny fandray tamina devoly na fanahymaloto izy itsika dia afaka ampiasain'ny devoly a amin'ny fotoana tia ny ampiasana azy satria esklavin'ireo a anazy ireo ny angatahako aminao amin'izao fotoana izao dia efa anomboka tsinona ny lesona antsika zarao a dia partageo a ny video antsika amin'ny anaran'i jesosy samihafa ho iaho mantsy anao a dia hitantsika tamin'ny farany teo koa fa ny olona afaka hitranganiny fanahany maty zany hoe ny olona afaka hisehoan'ny fanahany maty
fa tsy hoe tsy maintsy hisehoany fanahiny maty fa ho iha hoe afaka hisehoany fanahiny maty dia voalohany aloha ny kristiana tsy miorina tsara zany hoe raha tsy malala baiboly tsy malala sitrapon'andriamanitra juste fotsiny hoe vita batisa izy dia tamin'ny mbola kely na mpanasany tompo dia atreo tsy miditra lalina fa hoe opion du peuple nefa izy amin'io mpivavaka sinistra sinisisy dia tsy miditra lalina reny zany a reny zany afaka hisehoany fa tsy hoe tsy maintsy afaka ny antony mahatonga an'izany teny hoe afaka satria raha misy miataky anao ny ambadika any amin'ny alàna reny dia afaka hitrangany regny anao arabaina moa anao nahandrapokipony masonao tsy nisy nianafika anao sy ny sopanao tamin'ny alàlany reny a isy ohatra zany ndray ve dia ny tompany hitahantsika sy anao amin'ny alàlan' jesosy noho izany a hofitiniko aminao dia olomao raha misy olona mankany ami'nympahizavatra misy olona mankany ami'nympahizavatra ka teanao ratsy efa nazavaintsika farany teo tya zay azavaiko anao dia tonga dia hiditra amilesona vaovao amin'izay zany ataontsika hoe tonga amina omby asa zao izy na omby asa mahay fa hafa le omby asa tsy mahay tonga ao izy zao dia manao recherche an'ilay fanahy tonga ao zany izy dia miteny hoe rabe ary tsy tiako mihitsy fa tena ataovany zaozaozao dia ohatra mahay mampiasa fanahiny maty le omby asa ohatra zany le olona ohatran'le olona nyroany saoly zany okeo izy izy ina tianao atao am'le rabe le raha io zany a tsy mahafantatra an'izay hoe ahoana ny fomba fanaovana azy le anankiray manatony fa le anankiray anantonana no mahalala ohatra zao ny anafiako any rabe fa demandeny ity dia rahabe tafiana dia anjarako ny manao zay fa tsy anjarany izy tsy maintsony dia ah ataontsika matin'ny accident patati patata ok eny ary dia ameo anahy ny anaran'ny nom de nom sy prénom tany hoe za zany raha nenandianina rija dia zay zany za mankoa tsy tonga teto tanytany zao fa nisy olona nanao firaisana papako sao nako tonga nanao a firaisana dia nisy za ary dadabe nisy bebe neny koa avy amin'ny roa tota nanao firaisana dia nisy koa dadanay dia nisy mamanay noho izany zany misy recherche azo atao zany amikasika anahy any ambony any amin'nyrazambeko sy any amin'ny fily amin'ny génération any dia tsy fantatra tamin'ireny iza tamin'ireny no nanompo sampy tsisy mahafantana zany tsika tamin'izay zavatra izay enoy tsara dia le olona makany amin'le omby asa nefa mivoaka n'le omby asa efa mivoaka efa lasa izy mandeha fa eto amizay zany za zany za hoe le pisika izy zany zao mitravy amin'izay alaina zany dia ohatra zao dia io fa le fanahy ratsy miara-miasa amin'le omby asa amizay zany zao manao recherche trktak tonga dia mijanohatra an'ireny ordinateur iny izy a rehefa mahita hoe ity nanao sorona omby tambonina vatonampy ary miantso fanahy ratsy mihitsy ohatra zao sotra zao sotra zao hoe izy sy nytarana tsy maintsy manan-karena mandrakzay ary ty fanahy ty dia nampanan-karena azy zany milalao tromba zany a na koa nalao ody a nirazambeany ohatra koa zany arany any andanaritsa tamin'ny fony fahavelona ao zany misy tsy maintsy misy any amin'ny elo zany eo dia le olona any amin'tsy ny any amin'ny elo rehetra fa le any amin'ny elo ny fandray tamindry zareo tamin'ny alalana ody misy manko olona any amin'ny elo juste boite de nisy toka boite de nisy toka boite de nisy toka tsisy voraisany amin'ny devoly fa rehefa maty vogaga fa ainy amin'ny devoly mitoy any mpanao ody any zareo fa le nanao hody ny resahako dia iny amin'izay zany a foazony tao amin'izay le razambe an'le olona nanao ody iny dia manomboka eo amin'izay le olona iny a mahita olona mipotra aminy amin'izay zany hoe mipotra am'le tarana am'le tarana ny atyariny zany fa le tarana iny mety tsy mahafantatra ny tarihan'le dadabe mety mahafantatra ny tarihan'ny dadabe satria dadadadadabe io aiza tsony efatarana zany dia misy olona tsy fantatra nyseho tampoko sinisa sinisisa dia ino ny raha ny anafika anao zarany iny fanahiny iza navoaka avy any amin'ny elo vany a mba hanafika atsika asianao a aty amin'ny tanyny velona aty satria aty miaina be aty fa any tena tsy hiainana dia zarany aza zany afaka tamin'ny fijaliana tany a ary manao bon port bon terme ny mission ny rehetrarehetra ety ambony tany mba azo dizonay fa anafika taranaka hafa indray izy ohatra zany vita zany zany dia ho tafiany indray ny lamato na tsy maniraka tsony ary zany le anankiray tsy tiana fa iny fanahy iny zany a maka dizonay indray ny ataony dia ohatr'izay zany a no fanaony a ao anatiny izay zavatra izay dia androany raha tsy fantatra ao androany nisy pastera nyraisiko teto broko manko eto teteto izy mipetraka tsy ho teneniko anao ny anarany dia zaho izy izy tena manao evangelisation mafy be amin'ny faritra ambatina zahaka amin'ny faritra ohatra zaony dia tena olona zany bebaka zany paster ary zao izy izy tena mahita ny voninahitr'andriamanitra mahita ny marenina mandreh mahita ny marary sitrana mahita devoloroahana mivoaka mahita rehetra tena fa dia tena mahagaga ao izy izy tsy mety mahombo mihitsy miasako be deaibe moa paramètre mahatonga an'izany tsy mahomby fa tsika tsy hiditra ina sinina avy satria tsy zay nylesona antsika androany raha izay be deaibe ny paramètre mety mahatonga an'izany tsika tsy ahomby dia io zany mantsy anazy ianao ve manonofo ratsy zaho izy izy misy nofy anankiray zay dimidimy taona teo zay dimidimy taona aona nafantaro fa dimidimy taona satria io izy manisa tsara mihitsy fa teo dimy cinqcinquan teo no nisy mofy ohatran'izao dia dadabe anay o izy izy miseho amiko mipotra amiko dadabe anay
Ary zaho sisaky ny ao anatin'ny problème mangitsoitso, ohatra hoe misy problème isa taona, de rehefa miseho le problème io izy a, de dadabe anay foana ny ataoko mipotra avy any, manome courage anahy, dadabe anay sisy tadidiko ambany tarehiny zay izy ary nandevinazy, de manome kapokapoka ny lamosiko ohatra hoe kalma anaka fa miara-miady aminao a, zay fotsiny, tsisy resaky iny, nefa izy miady a. Tsy arakaraka ny kapokapo ny lamosiko, maika tsy mivaly izy, izy miteny hoe kalma fa miara-miady aminao a, kalma fa miara-miady aminao a. Ada be aku sih fanta tuh, fasih engzo supaya dari tuh sih, ane nat nuf lagi tuh sih ya. Jadi, fuma kita tena, dasar tanggul sih banyak tuh sih fah. Mesul tena nanti macam kambing, dan nyoba yang kini yang dia mana, dia nak kini yang kita ada be aku fanta tuh sih supaya nyam berarti aku sih fanta tuh, ne mafu sih lagi sih. Tena nanti orang pastor aik sah sih sama cara panasan, dan delivery dia pastor sama delivery pastor itu, dia ngurus sih, dia cacat dia tuh sih, dia nanti cina nuf lagi, ni sih ada lalu mau sih wimu apre. De indray dadabe fa tonga avy any miaraka miena sakafo de miara-mihina io izay mianaka ho izy. Mbola ho azavaiko anao anatin'ny le 5-6 inona dika le sakafo entin'ny olona maty miara-mihina andre. Ho azavaiko anao anatin'ny 5-6 zany fa eto no ara vao manazava an'le de tonga de fa zao makasy nefa hitany izy fa réel misy olona miaina an'le izy ary na tsy miaina an'le izy anao za tsy anao an'izany fa za tsy hita amin'le 5-6 fa za raha tsy miaina an'izany. Amin'ny fotoana ho asa anatiny an'izany satria le pasteur igny vao 5 ans anao izay. Sana nofian dadabe mihitsy hatramin'ny ataontsika Maurice na raha dadabe, sana nofian dadabe Maurice mihitsy hatramin'izay fa vao 5 taona ny nanofy, dia ho izy amin'izay izy, tadidiko tsara ho izy a, tadidiko tsara pasteur, eto vao miverina ny saiko, 5 taona lasa izy nandrava sampy tany Andriambabe tany zay a, dia misy olona izy omby asa iny dia fihetaniko, lehilahy na raha mahatsanga anazy nefa niasa an'Andriamanitra nandeha tsara, fa nanomboka teo izy tsy normal. Nanomboka teo izy tsy normal, haiko ange ny anaran'ny lahy izy, zay fotsiny zany tenenin'ny omby asa, dia tsisy ankoatran'izay, dia nanomboka teo izy dadabe ny mpotra amiko amin'izay, dia 5 taona teo izy ary 5 taona teo koa nanaovan'ny olona defi anahy, ary tao aoriana ny nanaovan'ny omby asa io defi anahy izy, no nanomboka mipoirana io za, dia mivavaka zany tsika mba tsy hiparitaka eran'i Madagasikara le omby asa le defi anahy izay, fa mba omby asa drakidraky raha misy, fa tsy ohatran'ireny le favori mahay be ireny. Saya tak faham terlebih siapa itu ti? Itu apa ti? Tak faham terlebih siapa ni? Dia asur dia lak lagi, dia itu ko? Itu? Ti? Saya sang. Ti? Putar lagi. Tiu sang misi esprit memang no pas, misi esprit memang nak yang blokian no. Ita no cara sang ya? Fa tsy zavatra valamatiny tantaraiko anao eto fa resaka tena izy pasteur efa manao délivrance pasteur mampanay famonjena pasteur efa manao fangangana fa misy secret tsy hitany dia zao zao a nanomboka atoro anazy izy sady natoroko anazy dia manomboka hitany dia hainy dia manomboka izy koa zao fa miasa any azonao tsara izy andresako zany tahiny toko manokana ianao a amin'ny anaran'i Jesosy tapatapaka azafady sa ny any tapatapaka Taylor Nika, nenono zavat, nenono mba atao ambanimbany kely izy ny volume le feo kira. Za koa tena tsy maraka ato fa tapatapaka be. Ya, de manintana anao zany a. 5-6 ou Zuma Sabuti inscription obligatoire fa tsoe mandefa kokoa amin'ny mandresy TV de ho tafiditra mandohan'ny sarany izay tokony aloha re amin'ny iray anina efa misy anina ao fa misy an'ilay afisy iny ao fa averimberiko foana misy an'ilay afisy iny ao a amin'ny épingleko amin'ny page koa sy amin'ny compte dia misy numéro de téléphone amin'iny a sy misy an'ireo titre na zavatra rehetrarehetra izay ho anarantsika amin'ny Zuma sy Sabuti ariva samby amin'ny valo zao indray mandeha mandoa ihany ianao a dia tonga dia manatrika an'ilay Zuma sy Sabuti satria mandoa Zuma dia mandoa Sabuti izay moa zany a no fitsipika anatin'ilay izy dia ny zavatra ataonao raha alefa anao ny telefona anao izy a dia capture eo hoe vous avez transféré patati patata
raison soratanao hoe zoom na ko groupe raha ihany zany raison soratanao a na zoom na groupe zay ny raison soratanao zany dia iny a tsy maintsy azon'ny raha ihanina automatique iny azon'ny evangelista raha ihanina automatique iny inona izy ity iny message iny fa le mila an'le capture mila an'le capture anay a mandresy TV anay mila an'le capture hoe ity a dia sorata hoe Raymond tompoko dia misoratra izy hoe zoom na na groupe télé groupe le on mandresy TV izy mandefa anina on mandresy TV izy mandefa an'le demande dia izay zoom izay avy eo a miintegré anao amizay a ao amin'ny groupe a tonga dia miandry an'ny zomafo zany anao dia mijery ohatra ny olona rehetrarehetra mijery a na miandry an'le lien omeny lien ianao a amin'ny zoma dia tonga dia avoarainao ny automatique any lien tsisy atahoranao mihitsy a ny amin'izany rehetrarehetra zany fa dia tsara ny tompontsika ny ankoatran'izay dia very vola ianao hoe nalevako tamin'ny tantina le tantina ny ohatra nakany an-tsena dia avy eo nanefa ny tamin'ny dadarija ilay izy nefa tsy izay le toromarika aminao anao fa hoe alefanao any amin'ny evangelista raha ihany ilay izy a dia evangelista raha tonga dia mahazo an'iny automatique dia capture anao ilay izy a dia alefanao a ao amin'ny mandresy TV miaraka amin'ny hoe anahy le ohatran'izao a le Raymond dia efa soratanao fotsiny hoe zoom na le raison zany aloha itsika ary amin'ny anaran'i jesosy soraty ary hoe io zao misy misoratra hoe mamako izy efa maty a no miseho amiko rehefa mandalo problema zany regny zany a ho anao io zany a Jean Chris Razana Mahafaly mizaha mandeha ao amin'ilay a 5-6 satria le 5-6 tsy fampafantarana fotsiny fa le 5-6 tena tonga dia pratika ary rehefa tonga le fotoana anaovako délivrance avy ety amin'ny direct dia ataovy au parleur ny telefôninanao fa tsy tazomina au parleur satria indraindray zany rehefa manao délivrance en direct zao misy mitsipaka le telefôna dia any le kamenasa mioaka amin'ny tany dia mahen'olona mihoakoaka fotsiny lasa mahen'olona mihoakoaka ohatra fotsiny fa ilainao apetraka ala izy satria tsy fantatrao zay hitranga aminao tsy fantatrao raha sendra misy ianao zany dia miala atao izy raha tsisy moanao zany dia mianatra ianao fohatranyjy ohatra zah zao raha izy aloka devoly dia miana tsisy nyinona tonga dia mijely fotsiny ohatrzao dia zay ka misy karazany maro ny fanany maty fa tsy anatra an'izay tsika fa tany saiko anao fotsiny misy karazany maro misy ny maty a satria efa fotoanany dia maty izy ia misy ny olona maty a novonoana na koa par accident zany hoe novonoana nisy olona nanafika atao trano tonga dia izy eopatiny hoe tonga dia tratra ny tsatokantsy a dia maty na koa par accident hoe nandeha voyage ny izy maly a dia tany dia tsy niverina ntsony a par accident misy ny maty a nisy namisavy ohatrany hoe namisaviana dia maty le olona fa voalohany a fa ireo miverina ino tsara miverina izy nefa tsy nantsona eto ambonin'ny tany olona maty a le vatana maty zany efa nipasana fa le fanany no resahako reny no antsony baiboly hoe matoto na ko angatra ozona izao ko misy baiboly miteny zany baiboly no rery miteny zany ohatra aza de mila profo loatra hoa fa mba minory efa miteny ahako zany hoe misy olona maty a nefa manakisakisaka seza maninona mandeha mitohatra sinysisa reny no antsoina hoe matoto na koa angatra hoy izy tsika jesosy niresaka momba ny matoto ao amin'ny lioka 24 hoy izy jesosy zary rehefa natahotra mpianatra tsy matoto a ozy izy fa jesosy nyteny hoe iny zany matoto sambako indray na ino an'izany a tsy matoto ozy izy ary mbola nampianatra ary jesosy tsapao a ozy izy fa ny matoto tsy misy taolany nanofo tahakan'izao ahitanareo azy ao azonao tsara zany a zany hoe misy zany matoto matoto jesosy miteny hoe ny matoto dia tsy misy taolana sy nofo tahakan'izao ahitanao azy ao fa fanahy izy zay zany zao ao amin'ny bokyny joba ihany ko dia misy miresaka matoto joba 26:5 miresaka joba matoto fa tsy amaky an'izay tsika fa zareo mila verseny omeko an'ity resaka ity na koa hoe angatra ny mpanao salamo koa dia nanoratra tsara mihitsy amin'ny 88:10 makasika ny resaka matoto Isaia 14:9 donc evakitsika ely Isaia 14:9 ny resaka zany hoe mpaminany tsy mpanao salamo zany tsy mpaminany jesosy miresaka momba ny matoto dia ato zany misy ampanginana fotsiny hoe mahareny ianao dadareta fa tsisy an'izany dia ozany hoe andraikiose aza mikafo ohatra zany kosa Isaia 14:9 amin'ny anaran'i jesosy o izy ny tenin'andriamanitra hoe taitra ny elo ino mitaitra
tsy ny elo parapolo ity a fa elo any ambany tany ny afo be zany taitra ny elo izy izy any ambany noho ny aminao mba hitsenanao amin'ny fiavianao mamono maty hitsenanao izy dia ny lehibe rehetra ambonin'ny tany ny ingai ny ala amin'izay za fiandrianany ny mpanjakan'ny firenena mamono maty izy ozy izy a azao ny metivety a metivety manono matoto mamono matoto izy ozy izy hitsenanao atao amin'ny Isaia 14:9 mamono matoto izy ozy izy azo ma tsara mamono misy olona mahay mamono matoto zany tsy haiko nay raha Isaia nay ny mpaminany sanyko aloha tsy fantako nay tsy hidirako lalina fa misy soraty misy olona mahay mamono matoto ka de faharoa ireo miverina misy zany miverina tsy matsony ireny zany le maty tsy tamin'ny fotoanany ohatra hoe ny vonoana misy assassinat ato anatin'ity trano ity de aveo lasa misy tsy azo ipetraha anaty fa tena lasa ohatrany misy afafa misy aza mitomany amin'ny alina tsy hainao avaiza re ohatraohatra zay afa ndrany hoe maty mitazo tao reny tsy manangatra reny reny tsy reny normal maty de maty any reny fa matory reny manangana ny nalao ody be mihitsy ohatra moa zany ya de ireo miverina ireo olona miverina ny ireo olona miverina ety ambony tany satria nantsony teo zany ahoana teo zany miverina tsy nantsony fa retinay zany le miverina nantsony a reny natao hoe esprit humain miverina nantsona zany hoe izy efa maty iny efa nazavaiko anao teo le fomba fanatsovana azy a reny natao hoe esprit humain na mort izy na vivant na ny any maty nantsony na koa le ny velona mandefa ny fanahiny manafika anao reny zany antsoina hoe esprit humain reny ya de ka zao no tiako resana antsika asianao a amin'ny anaran'i jesosy misy olona mamono matoto indray no mamoa manaitra misy olona mahay manaitra a hoe réveille vous le matoto zay le eo amin'ny Isaia 14 ya zava nisy fotoana indray mandeha tamin'ny fiainako efa nahita esprit humain fa tamin'ny nofy zany hoe ny nahitako azy a nanafika olona izy fa tsy nanafika anahy nampafantaro ny fanamasina anahy zany de nanafika olona izy fa tsy nanafika anahy tamin'ny nofy de tao anatin'io nofy io any rehefa nitsangana de mivavaka amin'ny tena izy zany zao nitsangana de mivavaka de natoron' jesosy anahy tamin'ny fomba fiady amin'ny esprit humain natoron'i jesosy anahy zay moa fa impiry mandroaka trano misy angatra tsy le trano roana fa niangatra am'le trano de iny zany a mpiandry rehetra mahay an'iny daholy fa le esprit humain ity zany no atoriko anao amin'ny 5-6 satria ary rehefa atoriko anao izy de mahay koa anao na tsy mpiandry azy ary tonga de mampiatry tsika ia de natoron' jesosy ny foa fiady aminy a teknika tsotra kely fotsiny didio izy izy a iraikitra mivovoka io fa nahitan'ny masonao io didio fa matotra mivovoka satria maty manko rehefa tena de alefa ny mivovoka de any izy de ole isany zay mamono matofo tao didio iraikitra mivovoka io fanahy io izy izy le fa nahitanao tamin'ny nofy iny didio iraikitra mivovoka fa raha tsy didinao iny a satria raha misy no mahay mandefa de misy koa no mahay mamerina mandefa moa zany de zareo le vita fanekena amin'ny lavarambo a fa ny mamerina zany tsika satria tsika manana ny matio 18 zay rehetra fehzitsika aty de fehzindanitra raha zay rehetra vatsika aty dia vahana koa any an-danitra de didio izy izy iraikitra mivovoka de didio izy izy ny tany itelina azy azonao zany hoe fanamalo patatatatatata za tsy andany andro nazavanao zay fa juste mitsidika fotsiny fa 5-6 ianao raha misy interesse am'izay resaka zay de didio izy izy a tsy hitsangana raha tsy amin'ny andro fitsarana tsy amin'ny andro fitsarana zay zany le izy ka manentana anao a 5-6 tongava tena reveleo de reveleko tongava ary tena hoe miomana mihitsy ianao a ao anatin' zany zavatra rehetrarehetra zay resako anao zany de misy olona ve misy vehivavy ve manaraka am'izao to aina toky aina aina de toky ao malesy tv izy moa raha jerebe raha mamaly izy hoe ahoana ohatrany ahoana ny a de
tongava amin'ny 5-6 tongava amin'ny 5-6 io ny numéro-n'ny evangelista raha ihany na efa ao amin'ny entête-ny page entête-ny compte quoi si on page dia misy an'ilay afishy na ny épingleko ary amin'ny farany ambony a manao manao io aina toky ato za tompoko ok aina afaka miresaka momba ny aina ve za afaka miresaka mikasika anao ve za kosa tsy afaka ianao zany mamaly de te ameo retour za raha mamaly izy de ao ianao a atsoy le numéro io a de anontany io zay tsy azonao fanaovana ny inscription na amin'ny zoom na koa amin'ny groupy groupe hoe ino amin'ilay groupe moa l'esprit humain et ses mystères l'esprit humain et ses mystères zay ny anaran'ilay groupy l'esprit humain et ses mystères de zay zany le ataonao zany zay dia miresaka ianao a mandany crédit kely miray minitra ianao minanazava dia azavainy ray anina anao ilay izy a vetivety ianao de efa mahazo an'ilay izy ho anao zay mahafe zoom de ao amin'ny zoom ianao tena mitravaille raha ohatra zao ka nanao zoom tsika teto tsy efa tsy latsaky ny fito zao nefa voadetecte teo tsy latsaky ny fito nefa voadetecte teo raha ohatra ny ka hoe ay ty zao aina toky fa mamaly ie aina toky a ianao zany a ianao aina toky zany a dia somary misy problèma kely a ao amin'ny fo somary mafo kely ianao zany raha vao misy ady hevitra na hoe hevitra ao tsekena dia somary mafimafy aminao ny tolerean'iny zavatra iny a ary ny hoe hiavana amin'ny olona anankiray nanao tsinitsiny zany na kely le tsinitsinina na lehibe le tsinitsinina dia tena mafy aminao a ny iaccepte an'izay vetivety marina ve sa diso satria alohan'ny anoizako marina ve sa diso ianao sy fa mamaly manko io a dia mandeha ho azy io zany mandeha miadana io zany ny ina ty izy ity ny commentaire anao dia mandeha arak'izay tsika fa zao no tiako resanantsika isy anao a za manambara aminao tena nuit de la délivrance io fotoana io nuit de la délivrance za manambara aminao a fa tena miara-miasa ny devoly reo esprit humain reo miara io marina papa marina papa fa o no a aina toky ianao manao ana hoe papa a tsy maninona tsara be fa tsy ratsy fa mivavaka aiza moa zany ianao raha tsy mahadiso vavaka aiza moa zany zao iaina miaina toky raha tsy mahadiso ary efa niresaka ny toe-ponao io amiko angah ianao an zay fotsiny zany tiako resahana hoe na tsy ho teny anao raha le fiangonana fa izy ianao hoe tsy ao aminareo amin'ny vavaka de hoe mbola tsy niresaka ny toe-po na efa niresaka a tsy maninona mihitsy a raha efa niresaka de tsoro mihitsy efa niresaka de mba mody mamerina resaka mahody maminany sandoka eto fotsiny zany moa zany ny ataotsika ia de za manambara aminao a fa tena miara-miasa amin'ny devoly a ny esprit humain ary manao ravazy gidragidra amin'ny tany mihitsy fa za te ilaza aminao koa azo kadraina ireny samy manoratra aloha tsika hoe mbola tsy niresaka eny ary de zao a iaina toky a jesosy tena tianao tena tianao jesosy fa ao amin'ilay fo zany a no mila amboarina satria hiteraka blocage be deaibe mihitsy a na ara-pitiavana na ara-kasa na amin'ny lafininona na amin'ny lafininona maheno amin'izao fotoana izao a atao anatin'ny sofoko ato mahakasika ny aina toky olona ohatrany hoe te hiara-iasa ohatra zany zao hoe ohatra zany zao za sy zo zany ohatra zany io mako zo io hoe mitao mba hiara-iasa amin'ny aina toky tsika ampiasa 10 million 10 million avy ohatra zany de hanambatra vola de mba mizara business 50-50 de tonga de miresaka ny ray aminay zay mahafantatra anao aza miara-miasa amin'iny tena aza miara-miasa amin'iny fa izao mihitsy ny frazin'le olona miseho milay iny zay moa zany resaka olona any amin'ny takona tsy voatery hoe hoeninao fa heloko de ampitaiko aminao de izay le miseho milay zay zany a mila tandremana satria mila ahena mila fafana mihitsy satria efa hitako hoe misy intelo na inefatra olona te hiara-iasa amin'ny zavatra ray tsy teo masonao akory fa vonna de misy olona ny teny hoe miseho milay de tonga de ny emitra
Zay zany le izy zay ka zay zany tena mila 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 dinianina to kely zany a le ohatra ny hoe fanamahazo ny olombelona hoe teo je suis teo hita teo zao fa tena zany mbola misy misy zavatra angeza be tena omeny tompo anao tena omeny tompo anao tena omeny tompo anao ny problema manko de zao noratraina loatra ianao noratraina tena faran'izay noratraina farany mafy mihitsy de io le io le ahoana ley zany ny nahatonga an'io le ratra io mankony a de zao lasa naratra ianao zany vokatry lay zavatra natao amin'ny fiarahamonina teo amin'ny fiaina teo amin'ny fiainanao tsy mba nahita sitraka ianao de tsy mba mahita fity ao anatin'ny fo tsy mahita sitraka tsy mahita fity de ny vokan'izay tsy mahita sitraka tsy mahita fity zay lasa ianao vehivavy a vehivavy ianao fa tena lasa manana fisainana mialatsiny ana tonga de tsoriko mivantana lasa manana fisainana bandy tsy mivaky lohan'izany rangatsika tsika tonga de zao tanao zany lasa ataony hoe tena hoe lasa manana fisainana tena tonga de tena hoe s tonga de reveny zany e tonga de zao bandibandy zany ianao tena tonga de bandibandy marina ve sadiso zay bandibandy zay vokatry lay a raha misy olona maratra de lasa ferinao ohatra coquillage fa ianao ndray au contraire lasa tonga de anao bandibandy be tonga de tena ohatra ny hoe tsy mikasy latety ya marina ve zay sa diso ya marina ve zay sa diso ary ny ty velapaima manadaro ty ok marina ve zay sa diso lasa tonga de tena bandy arakaraky ny olona maratra misy ny olona maratra tonga de ferme misy ny olona maratra tonga de lasa ohatra ny sarimbavy fa ianao ndray arakaraky ny mamparatra anao ndray a vao mainka tena lasa bandy mihitsy ianao ozy izy ny olo hoe jomajomaka fa ianao ndray nefa ny ravoajereva tonga de fi bien posé zay zany ianao zany ravoajerevana fa za mahita marina be zay aina toky sa sa diso de anoy amin'izay tsika fara marina papa tsy mivaky loha ami'ny zavatra betsaka za zay le tiako tenenanao za zay de nefany a tena tsy haiko hoe ahoana moa ny fomba fahatsika asianao mihoana zany na hoe raha Antananarivo anao de ampionoko amin'ny olona mila ravana io fohivaty io fa miblôky zavatra be de be satria za mahita vola tokony ho avy mahita vola tokony ho avy tena fitahina ary lalana tokony misokatra misy lehilahy zay ry nandiniky ny pito mihitsy jusqua zao mety tsy haiko nafa miaraka aminao izy io na tsy mbola miaraka fa hoe tena akavady marina ve tena isuelance marina ve ohatrany tena raha ohatrany ino no lohany a mandinika avaona de ino mampipitika any sasany mampipitika any sasany fa raha hoe anao ndray aminao hoe tare bika endrika constitution akanjo sisa bien posé manitra olona miaja olona tena hoe tena zany tena izy e azonao tsara fa matahotra ny olona zany vokatra io zavatra io fa andriamanitra ny teny amiko fa manafaka anao izy ary te anafaka anao izy de ameko ay io zany le izy hoe mandinika zany le olona azonao tsara mandinika izy de lasa deux lasa second zany izy matetitetika ao tany izy lasa second fa tsy lasa première tsy lasa mipetraka amin'ny lohany de zay fotsiny zany le tena ohatra zay fa mila tena mba mivakivaky loha kely a de mila tena miverina hoe tena vehivavy a de mila tena mandinika fa za mahita olona te hiaraiasa olona te hampiasa vola hiaraka aminao tsy fantatra reo vino io zavatra io nitranga tsy fantatra reo vino io zavatra io ny iseho a fa ho avy io zavatra io a ary de tena hoe ianao ny antefany ary tsy ala aminao mihitsy iaina ihany tiako hiaraiasa amiko izy any za tsy mahatoky afa-tsy izy fa satria fananonka nahita zavatra niova izy fa ianao tena olona tena mandresy ianao ary raha ianao ny ampiasa vola am'le zavatra hainao sy le atokisany olo anao tena mahomby fa io fotsiny satria manimba zavatra le izy zay fotsiny de vita zany aloha ny aina fa itoytsika ato anatin'le hoe averina any ambanin'ny tany azo averina any reo a de hitanao a ta ia cinq mois iave cinq mois faranako amin'ity fijoana vavombelo ity le izy nisy olona avy any a fariparitra varatra tsy ho teneniko anao ianarany de izy io multi milliardaire en ariary rehefa miresaka aminao hoe multi milliardaire en ariary roasy ao an-tsainao raha mbola cent milliard ny heritreretinao fa mihoatra an'izany ariary ny resakitsika roa asoro ao an-tsainao hoe mihoatraohatra zany reo un milliard e dea ny san raha mbola mihoatra an'izany izy fa zany hoe tsy le totalité an'le zavatra ny fampiresantako moa ny resako anao de miresaka izy tsotra tsy fantatro akory misy an'izany.
misy hoe ty olo ty zany zany hitany olonolo pôzy pôzy mody manafina pôzy zany manafina endrika tsy le tonga de hitanao mandeha amy feoiko be reny de tena miakina ari moa ny tanana ary amy vonao ari moanao amzao de tsy ohatra zay olona tsotsotra kely tsotsotra kely izy de zao ny zavatra misy nisy olona nihinana vola taminy amina miliara koa de nameny rehefa nameny le vola de nanomboka tamin'le fotoana nanomezany an'le olona n'le vola indramina voaveriny le olona somatsara le vola tena voaveriny le olona somatsara ary tamin'ny fotoana le izy voaverin'le olona somatsara de nanomboka teo izy nindrana tany amin'le olona le vola voaverina de zaho izy mampindramo 2 milliards zany seky 3 milliards tamin'izay mpamindramo deux zareo samy milliardaire zareo zany ohatra atsika sianao mifampihinana frebus zany mbampindramo 2-3 milliards any de ok de namena fa ino mandrakitsika andohanny teny zao tsy voaverina nefa le olona io tsy mla tsy olona aminao 10 milliards fa mihoatra lavitra an'izany zany zavatra resako anao mihoatra lavitra an'izany ina ny zava-misy amin'izao fotoana zao ny zava-misy amin'izao fotoana zao a totongana tanteraka izy juska izy mitady ny sakafo hoanina olona avy milliardera milliard de milliard mitotongana midina ary ny teo izy a nonyona taminay tao amin'ny tao amin'ny andi bypass tamin'ireny conférence prophétique reny zany a noho ny fotoana ny nionany taminay zany taorina kely an'ireny nanaraka an'ireny izy zany de ozy izy hoe zaho izy nanaraka an'iny de intéressé be de nanato anazy a de niditra tao anatina tômôbily zay de ozy a mantsy azy zao rahalahy eo ampiresahanao tsika isanao a misy rangaho a nangalatra ny atoarina anao io rangah io a hitako manao t-shirt ohatran'izao ny lokony a de izy fotsy volo be mihitsy fa io rangah io hoe efa maty de nampiseho sara izy ty zany ozy izy paster io any nangalatra ny etoarina anao a nangalary io nakany olona mahizavatra ho an'le rangah io fa efa maty izy amintsika amin'teny zao tena marina zany paster efa maty io ary nindrana vola tamiko ny zanak'io izy izy nindrana vola tamiko fa tamin'ny alalan'io dada io nindramany tamiko hoe noho ny fanonony relation anay izy tany zany de mba nindrana vola tamiko le zanany de rehefa maty ozy izy io dada io de zav eo nindrana vola tamin'la zanany de maty le dada de av eo izy izy a le zanany ity ozy izy le chiffre lalaoviko tamin'izany zao tsika amin'teny zao no lalaovin'ilay zanany ity zay nindrana 3 milliards fmg taminahy ity olo ity izy nindrana 3 milliards fmg taminahy fa i olo io dadary zao izy izy a raha mbola resaky hoe 600 milliards zany ozy izy tsisy dikany amin'io tena o zany mba misy volo eto amity madagasikar de olona nyndafy any taony zany de manao vezivezy ety de makare tsy mpanao tsisy mpanao politika na ray ara ary tena tsy mankala politika daholo mihitsy tsy misy miditraona tamin'ny andro ny zafina tamin'ny andro ratsiva de tena hoe olona tsotra amizao fotsiny tena mafo anareo ka zany tena mbola tsy nahiny volo ohatra zany mihitsy sisae zao hoe io izy izy de o zany matsy azy ok oa lamina ndao récupérentsika ho any étoile anao de nyrécupérena le étoile de récupére le étoile ny zavatra taondranana zany tsisy mandeha daholo mihitsy izy ny totongana ry miakatra efa nianaratsika io zay tany amin'ny voalohany d'étoile fa zao amin'izay io dada be io a nanao fanafody tamin'ny fahavelona normal moa zany satria matoa mahay mangalatra étoile zany tsy izy mahay mangalatra fa le miombiasa nandehanany de zao a normalement a monsieur x ataontsika hoe palomany anarany normalement a io rangah io misy eo aminao any anatiny ofy ary e lazaiko anao tsara mihitsy ao avy eo ampasany izy no miresaka aminao tena marina nytenao dadarija ozy izy tena tsisy latsaka nandrara zaho izy izy manofy an'io rangah io a satria hitako nyfasana nandevina anazy zay koa mba nandevina tamin'ny parfetsarahambela tsy io izy izy miteny satria mbola nananolona vola de mbamoteo mba mandevina iny hitako izy izy fa io fasany io izy izy eniko anofisiko amin'ny anina de avy eo amin'io fasany io misy feo miteny hoe zaro efa tsy tia nyelingelanao ntsony fa le olona mahay zavatra le anyzanako a tsy manambena anao mihitsy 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 fa zaho izy efa tsy tia nyelingelanao intsony azao zany le sahatra zany le fasana no miresaka aminy le fasana esprit humain ny anarana zany zay ny anarana zany raha tsy fantatrao esprit humain ny anarana zany zany hoe ny exploiten'le ombiasa mihitsy zany fanahny tio ty satria niara-miasa taminy tamin'ny favela mibloke ny zavatra ataony ry de zao ny zavatra nataoko hiakatra hoa zaho ny an-tanàhy ok ozy izy mekara
tena farany any akatra tany tany rivo tany semaine ny tena tonga tany tena tao niasa ta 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 le atao tsika 5 6 so na tao niasa ta azo sa voalo rana manio any ndafy any izy lasa ny ndafy voalo rana manio any sana ho tomba afaka pasteur izy izy ho tomba afaka ho tomba afaka ho tomba afaka ho tomba afaka fa hoana ano kontra benefisy mety ana 6 milion de dolara izy dia euro izy dia ndafy dia mivolo izy zany ko dia ndafy fa tsisy lana izany any Madagasikara tsy atonona banky izany izy va toko dia ndafy dia izy koa moa raha teo nationalité dia milamina tsara dia hitanao tsara zany fa raha vao io fa hoe ahazo zany izy fa entana mbavaka fa tsy hoe fa hazo ny ahazo izy zany hazo amin'izy izy efa mazava zany ny lalana zay tsara fa vao vita ilay asa dia nisokatra ny lalana zany koa tsy midika vao vita ny 5 6 dia isy 1 milliard de dolara koa avy aminao na ho avy aminahy fa amen no zany raha misy fa raha ohatra ka hoe izay no natonga an'izy bloqué dia ho débloqué fa sao dia izay indray ny azo ny sasany hoe tena vao vita ao ny 5 6 dia isy an'izao hoe ohatra ny tsisy an'izany akory fa ohatra ny tsy nety akory rehefa vita ny 5 6 dia tsisy esprit humain tsy ho miasaasa ny fiainanao izay ilay izy ilay zavatra mitondra blocage sy raha vazo eo ny asorana tahiny tompo manokana ianao za moa tsy miteny an'ilay olona mihitsy na ankolaka na mivantana hoe mbo tsarotsarovy tadarijanao zao nonono za tsy hitanao iteny zany tapao ny tendako fa tsy hiteny zany satria tsy nampianarany raiko iteny an'izany a azonao tsara izany lay sako zany ia ka raha ny vavaka ordinaira faranako mbola misy 7 minuta fa 1 minuta ny amaranako anazy raha ny vavaka ordinaira tompoko sy fahatakarana ordinaira dia za ilaza aminao tsy aroka an'ireo mandrakizay tsy avoroka an'ireo mandrakizay raha mbola resaka hoe vavaka ordinaira sy fantakarana ordinaire tsy aroka an'ireo mandrakizay mandrakizay le hoe vavaka zany hoe fomarena de hoe raha io raha ohatra zany sosy ana misy esprit humain le olona anakiray na le olona ny lasa ny Italia manko izy le olona ny Italia zay hoe sendra misy esprit humain de zao mivavaka ataony maraina izy zany tsy mahafantatra fa feon'le fasana fotsiny eno nyteny aminazy iny sisa de hoe raha io mankasitraka anao a misaotra anao ny amin'ny tombonandro misaotra anao ny amin'ny sakafo tononko ny asa rehetra ataoko anao andeha ambina amin'ny anaran'i jesosy apetrako ampelantananao ny zavatra rehetra raha kofana amin'ny rahanao ny fiara ny trano raha reny vavaka reny zany a de tsara aminao manatrika ny 5 6 raha reny ny style mbavaka anao satria ampianatra anao tena hoe tena ny maximum zay nomeny tompo ao mihitsy alefako eo daholy maria tsara ve anao amin'ny anaran'i jesosy tahiny tompo manokana ianao hoe raha io mankasitraka anao fa dia ity le mahitra kelinao tonga mijery manery tena tompo zay tsisy maratsy azy fa le style mbavaka atoriko anao mihitsy le tsy tiny mila miova ny fiainambavaka ao miova ny famakinao baiboly miditra ianao vavaka fivadikanina miditra ianao ianao zany lasa tena amoureux de la parole amoureux du saint esprit tena hoe amoureux amin'i jesosy mihitsy zay anao vao maresy andreo fa raha hoe le superficiely miladi ndray fafa mba mivavaka tamin'nady eo tena nataonao ny 5 6 iverenanao ny fitiavana voalohany ary tsy vita zay fa ivery tena irehetanao mihitsy amin'ny anaran'i jesosy le tompo dia tsy aroka an'ireo tsika sianao raha vao zay tsy aroka an'ireo tsy miatendra azy akory misy karazana flesy tsy miatendra azy satana raha tsy mivobaly anao hoe tena zay mbo fa atoronao izy amin'ny 5 6 atoronao izy amin'ny 5 6 amin'ny 5 6 ho avy zao a zoma sabotsy ka eto zany eto mpamaranana dia tena tiako a ny manamariny miresaka amintsika ny hoe zao a ray voalohany ao amin'ny compte rijarany an'andianina sy ao amin'ny page dada rijarany an'andianina dada fotsiny mahasamihafa an'le compte sy page fa le rijarany an'andianina mitovy daholy ka raha vao dada mpitapenao voalohany dia page no mipotra raha vao tonga dia rijarany an'andianina mpitenao voalohany dia compte mipotra fa na ny compte na ny page samy épinglé ary amin'ny début de page ery